Ny fampiarahaba tamin'ny mpanao gazety ny filoham-pirenena mivady androany. Nanontanian'ny mpanao gazety momba ireo toetra rasy ny zava-misy eto amin'ny firenena ny filoha. Voaresaka voalohany tamin'izany ny olona jiro sy rano ary ny vidim-piainana. Raha nao amin'ny fitaterana ny tarobia ny fitondram-panjakana tsy midika akory izany fa tsy hanao asa hafa araka ny fanehoan-kevitra ny solombavambahoaka voafidy tao amin'ny boribory tamin'ny fahaenina androany. Raim-pianakaviana iray sahabo 70 taona no maty nivonon'ny Jolahy tetsy Mahalao Bevalala ny alina ny alatsinainy ny fotalata lasa teo. Nitetehana tamin'ny famaky ary nirarahana sidra ity raim-pianakaviana ity. Falmerabantsika rehetra ny tokantrano tonga soa atao anaty viva événement amin'izao alina izao ary manasantsika mpanajana ihany koa anaraka izany hatramin'ny farany araka ny rahantsika atao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia natokany filohan'ny Repoblika mivady ho fotoana niarahana tamin'ireo mpisehatra amin'ny asa fanaovan-gazety ny tapakandro maraina ny androany fa 7 volana janoary tonga niarahaba ny filoham-pirenena mivady ireo lehibe anatrano famoavan-gazety sy ny solotena ny orinasa fanaovan-gazety isan'isany Judikael Arandrenirina misary ny Andrazandraibe. Ireo tompona orinasa fanaovan-gazety taleny famoahana toy ny ndahatsoratra ary mpanao gazety avy amin'ireo orinasa tserasera maro no niraisy ny filohan'ny Repoblika mivady teto Iavoloha androany maraina. Mpiara-miasa tsy afaka misaraka ny fitondrana sy ny fanaovan-gazety ary nakasitrahany ho lavitry ny mpanao gazety ny fanajan'ny fitondrana ankehitriny ny fahalalahany asa fanaovan-gazety ary no ararotona ihany koa ny fiaonana ny risahana ny mety hanatsarana ny fanomezana vaovao ny olom-pirenena. Mirary fahasalamana, mirary soa sy fahombiazana ho anareo sy ireo rehetra akaiky anareo amin'izao tonotaona izao. Makasitraka ny fitondram-panjakana izay tarihinao ihany koa Andriamatoa filoham-pirenena ny amin'ny fijerena manokana ny asa fanaovan-gazety amin'ny alalan'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina. Eo ny fanomezana trano esana ho an'ny Brao an'ny OJM sy ny trano fivoriana ho an'ny mpanao gazety sy ny fampitaovana ho amin'izany isaky ny faritra. Ny fiantohana, ny fanotana ny karatry ny mpanao gazety. Ny nandaniana ilay lalàna amin'ny feny serasera amin'ny haino vakijery izay tiako hitondrana fiantahan-tana kely amin'ny maray aman-dreny sy zanakatsika. Misy ilay andinin-dalàna fa 900 ao mamaritra ny amin'ny fanampiana avy amin'ny fanjakana amin'ny famoahana gazety milaza fa ny orinasa misehatra amin'ny fampahalalam-baovao mitsangana ara-dalàna sy ny mpanao gazety am-perinasa voasoratra ao amin'ny olavitra dia misitraka ireo zo sy tombon-dahany voalazan'ireo fifanekena sy fifanarahana raisam-pirenena nankatoavin'ny Madagasikara ary koa ireo voalazan'ny lalàna mampitsipika manan-kely atao amin'ny firenena. Anisan'izany ny zo sy ny tombon-dahany ara-ketra sy ny habatserana momba ireo fitaovana natokana ho an'ny serasera amin'ny alalan'ny fampitam-baovao izay oferana amin'ny didy mampitsipika ny lisitra. Efa misy volavolana lisitra narafitra ny Brao ny lavitra ny mpanao gazety Andriamatoa filoha koa mangataka izahay ny mba hamoahana ny didy mampitsipika mifandraika amin'ity andinin-dalàna ity. Zo fototry ny olom-pirenena tsirairay ny ahazo vaovao marina. Mitaky famarina mpijery avy amin'ny mpanao gazety zany hoy ny filoham-pirenena satria malalaka ny sehatry ny fampitam-baovao eto Madagasikara ka mba ho fitaovana hitarika ny rehetra ahalala sy ady hevitra ao amin'ny fampandrosoana ireo sehatra ireo fa tsy ho fitaovana anakana ny fampandrosoana. Notsindrin'ny filoham-pirenena manokana ny tokony hanajana trany sotoavana malagasy. Andraikitry ny mpanao gazety noho izany ny manao fanentanana ihany koa ho an'ny vahoaka indrindra amin'ny fanabeazana mba ananantsika ananan'ny Madagasikara olom-pirenena vanina mba hampiova ny toe-tsain'ny tsirairay avy mba hanaja indrindra sy kolikoly ary indrindra hiaro ny sotoavana malagasy. Sotoavana malagasy dia zavatra saripady ary matetika izy io ankehitriny dia very nohon'le fahalalahana na tsy fahaizana mifehy ny fahalalahana indrindra moa fa eo amin'ny lafy ny fivoaran'ny teknôlôjia ankehitriny dia tsy voafehantsika mpanao gazety intsony zay, tsy voafehantsika tsirairay intsony ary zay ny tokony asiana fandiniana manokana satria ny fampitana vaovao dia tena ilaina, ny ady hevitra dia tena ilaina fa kosa ny azoko lazaina hoe ny resaka fanaratsiana, fanasoketana amin'ny zavatra tsy mitombina dia mampizarazara ny malagasy. Tsika tokony hampitambatra ampiray
fa tsy ampisaraka akory sanatria. Ny objectivité no andrasan'ny vahoaka amintsika zay fampahafantarana ny vaovao tena marina ary matetika ihany koa ny famakafakana amin'ny zay atao dia famakafakana tsy mitondra any amin'ny ady hevitra mitondra ny tena fampandrosoana fa tokony any amin'izay no tokony ho fatoatsika manokana. Zay eto dia te-hilaza ary manamafy aminareo fa ny tenako manokana dia manome lanja lehibe ny fiara-miasa amin'ny mpanao gazety ary ny fitondram-panjakana ihany koa dia misokatra ary indrindra miandrandra zany fiara-miasa amin'ny mpanao gazety zany. Ho fanatsarana trany ny asa fanaovan-gazety sy ahamaty-anina ireo misehatra ao anatiny dia nampahafantariny ho lavitry ny mpanao gazety teto ary nangatahana fanohanana tamin'ny filoham-pirenena ny fikasana metrahana ny tsanganana asan'ny mpanao gazety na ny corps du métier des journalistes. Tsy fotoana ny fampiarabana fotsiny ny fiarahana teo amin'ireo mpanao gazety sy ny filoham-pirenena iny fa nydresahana sy nanontaniana momba ireo toetra rasy zava-misy eto amin'ny firenena. Voaresaka voalohany tamin'izany ny olana jiro sy rano ary ny vidim-piainana. Judikaila Randrianirino amin'ny sary mianto raha Tsandraibe Atrany. Raha misy ny tarainan'ny mponin'Antananarivo isan'andro tato ato dia ny jiro tapaka. Ezaky ny fitondrana ankehitriny ny anampy ny famokarana herinaratra ao an-dekaleka toby mpamokarana tokana mba matsy herinaratra ny tambazotry iraisan'Antananarivo. Efa tonga ny milina saingy noho ny zava-misy dia anoloana ny simba indray izany izao. Azo heverina fa asoparina ny namay ny milina tao an-dekaleka ary izany indrindra no ilana ny fandraisana ndraiky sosio-pampita vaovao mba hanabe ny vahoaka ho sary-piaro amin'ny fananana iombonana sy hampafantatra ny zava-misy marina. Zao moa ataony ankety fa tsy njakako miteny an'izany fa ny zavatra tsapa ao anatin'ilay izy tsy possible ny aprehatra ny transport fa criminel ave sa accident dia aloha ny enquête no amaritra an'izay zavatra zay fa raha ny fahitana anazy eto dia 10 isan-jato dia miteny fa acte criminel no namay io groupe io. Ny pilôny nefa nisy ny sie koa moa dia tapaka ary tena hita mihitsy fa ny siena mihitsy ny pilôna dia mijaly tsika avoaka malagasy. Zao zany tsika dia raha nieritreritra anao ny 4e groupe indray tany an-dekaleka dia tsy andeha indray le 4e groupe satria ny groupe roa maty dia amelona le 2e groupe indray zany tsika zao dia anavatra ny piesy vaovao indray zany amelona ny 3e groupe dia tsy ho vita vetivetika zany fa mirarina moa zany dia amin'ny fotoana ity mba vita les 3 groupes au lieu de 4e groupe no zavatra natao. Mikasika ny rano raha ho an'Antananarivo hatrany dia tsy maharaka ny mponina izay mila 3 hetsy metatra toratelo isan'andro ny famokarana izay 5 alina sy 1 hetsy metatra toratelo monja amin'izao fotoana. Nampitombo ny famokarana rano hetsy mandrosezany fanjakana efa vita ny tobo faharoa ary dia hosolona ihany koa ireo fantsona fitarihan-drano. Anomboka amin'ity 2022 ity fanondona ny rofantson'ireo. Ireo fantson'ireo nefa dia aloha zava amintsika vahoaka malagasy tsy vita ao anatin'ny herintaona zany fa 10 taona ny andona n'izay fantsona zay 180 km zay. Fa ny ataona mpitondra fanjakana ankehitriny kosa dia mametraka hoe reto zone reto dia tena lahara-pamehana ary tsy maintsy atao haingana. Zay ny voalohany. Faharoa tsy ampianako anareo ny fanampitomboana ny toerana mpamokarana rano ao Mandrosezy efa antitra daholo. Zao tsika miteny zao zany nanomboka tamin'ny herintaona nanamboatra centre de traitement na rano vaovao 40 mètres cubes zay hotokanana amin'ny herinandro ho avy zao moa zany le izy efa vita io. Dia alohantsika ho transparent na vita 40 mètres cubes io dia amany olana amin'ny ampahany betsaka fa tsy amany olana tanteraka amin'ny tsy fisin-drano eto Antananarivo. Fanontaniana mipetraka teto ny momba ny vidim-piainana, ny momba ireo sambo 20 nambaran'ny filoham-pirenena fa afarana hitondra ireo entana ilaina andavanandro ka nitondra fanazavana mahitsy momba izany ny filoha. Eo indrindra zany ny antony tenenantsika hoe andao anafatra aloha mandra-pahatonga ny hoe ahoana ny ahafahana mamokatra an'izany eto toerana dia anafatra tsika ireo fitaovana izay tena ilainy vahoaka malagasy mba ampiena ny vidiny entana zany eto amintsika. Anisan'izany dia efa nanafatra efa sambo anankefatra zao tsy mitabatabana itsika fa vao tamin'ny 30 teo no tonga ny sambo anankiray mitondra vary tamin'ny 30 décembre mitondra nanafatra vary tsika mba entina ampiena ny vidim-bary eto amintsika. Tsy hoe manafatra fotsiny koa no mamaiky
fa hoe anafatra dia inona ny ifandraiky amin'ny fahefan'ny vidiny malagasy dia efa nanoratra ary efa mifampiantso tamin'ny premier ministre indiana amin'ny ahafahantsika manafatra sambo anankifolo mitondra vary, mitondra masimboly ary mitondra ireo fitaovana agricole semi-industriel izay hozaraina amin'ireo tatsaha mpamokatra, izany hoe mba hampitombo zany ny vokatra izay famokaram-bary ataontsika, fa eo ihany koa ny maika hoe ahoana ihany koa ny ahafahantsika mampitombo ny mampiena ny vidim-bary eto amintsika, ohatr'izay ny simenitra, ohatr'izay ny vy. Ny olona mantsy miteny navatra sambo roapolo dia misy ny sasany mieritreritra hoe tonga dia tonga daholo le sambo roapolo, tsy izay ny le izy fa tonga tsikelikely io. Mazava ho azy fanondresahana teto ny valinaretina Covid-19 ny 10 ny volana janoary zao, izany hoe 10 andro ao aorianan'ny fety no feno ny fiam-potoana ahafahana manao tombana ny fiheronan'ny aretina na miakatra na mihena ka ahafahana mandray ny fiapetra manaraka hoy ny filohan'ny repoblika toy ny momba ny fianaran'ny mpianatra ohatra. Fananana mafy ny fatokisan'izy ireo sy ny fanohanana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ireo filohana antoko politika anatin'ny vondrona IRD ankehitriny nahitandreo antoko rehetra tanatin'ny Armada. Tsy mivaly be rano ny filoha Andry Rajoelina hoy ny filohan'ny antoko avy nitondra ny teny firarintsoa ny filoham-pirenena mivady ka no hamafisy ny fahavononan'izy ireo iara-dalana hatrany. Fanazavana momba izay. Misy fahamarinana anankiray Andriamanitra filoha na vérité anankiray eo amin'ny fitantanana ny firenena. Eny hoe mila vokatra azo sampahitanana ny vahoaka. Fantatray ny ezaka ataonao, be ny zavatra efa vitanao, betsaka nefa asa tanteraka, ary betsaka ihany koa mbola fikasanao sy vina eritreretinao. Raha ny velorano ny jerena azo lazaina fa efa voatety daholo ny velorano 13 efa nisy daholo zavatra vita tamin'ireny velorano 13 reny, ary tsy mitsangamenatra izay amin'izany raha ohatra ka nanonanao tamin'ny taona 12 fa nahatsapa hoe tsy lainga ny lazaina tamin'ny vahoaka, tsy fitaka ny lazaina tamin'ny vahoaka, fa tena miasa le olona ny toanana miasa ary manatanteraka ny veloranony izany olona toanana zany ka dia arabaina ianao natanteraka an'izany. Azo fenonanao fa nahavelom-bolo ny vahoaka ny fehiteny nataonao tamin'ny filan-kevitry ny ministra voalohany teo tamin'ny voalohany taona teo, satria dia nahatsapa tokoa ny vahoaka zany fa vitatra eo ny fitavozavozana, vitatra eo ny fitamatamana, fa dia teny rosy hanatanteraka ny asa tanteraka mihitsy sika amin'ny zavatra hafa rehetra dia tokony mbola tanterahana. Tsy misy koa moa ny vokatra satria manatina ny taona 13 taona ny fifidianana zany. Ka izay moa dia mieritreritra hoe raha ohatra ka mbola sitrapon'Andriamanitra ka raha tanteraka soamatsara moa velorano rehetra, inona moa tsy mbola iarahana amin'izany taona 13 zany. Tonga nanatitra ny aja mendrika ny maharay mandren'ny firenena ny filohan'ny repoblika mivady ihany koa ny tolakandro teo ireo mpikambana ao anatin'ny fikambanana fity izay tarihan'ny vadin'ny filoham-pirenena Ramatoa Mialy Rajoelina. Ny ara-dalana tamin'izy ireo tamin'izany ireo solitena avy amin'ny vondron'ny orinasa Injet izay samy mirary soa ny filoham-pirenena mivady amin'izao tontaona vaovao izao. Raha anao ny fitaterana an-tarobia ny fitondram-panjakana tsy midika akory fa tsy hanao ny asa hafa araka ny fanehoan-kevitry ny solombavam-bahoaka voafito tao amin'ny boribory-tany fahenina androany. Manana teti-bola mitokana ireo foto-drafitrasa lehibe sy tetikasa maro samihafa miavaka ihany koa ary tsy nitsahatra ny ampiakaran'izao fitondran'izao ny teti-bola ho an'ny sosialim-bahoaka. Say Sylvain amin'ny sary ny setra Andrenabo. Sary tahiry tamin'ny taona 2014 nosakana ny fanoherana izay teo amin'ny fitantanana Antananarivo tamin'izany fotoana, ny fanavaozana ny kianjan'ny bare samy miara-maika amin'izao fotoana fa mendrika ny Antananarivo, voninahitra ho an'ny vahoaka malagasy ny zava-bita. Iroson-draity ny fanamboarana ny fitaterana an-tarobia tetikasa-panjakana. Misy kera mafy ireo tsy nahita vahaolana ho an'ny fifamoivoizan'ny mponina telo tapitrisa. Mitarika hevi-diso mihitsy satria tetikasa tahaka ireo asa goavana rehetra ny teleferika, izany hoe manana teti-bola manokana.
Ny téléférika moa zany dia raha malala fa fandrosoana ho an'ny tanàna ary ny but amin'io dia fahanalana ihany koa ny embouteillage zay efa voalazan'ny président filoha hajaina daholo ny zavatra rehetra soentin'io. Hitanay tokoa fa mety tokoa izy io satria izao samy manana ny anitra ho azy daholo fa tsy hoe atao kory ny téléférika dia ajanona ny asa sasany. Mandeha zao ny resaka pipeline, mandeha ny resaka fanafarana vary efa mitobaka amin'ny vary 500 eny amin'ny épicerie, mandeha daholo ny asa rehetrarehetra ary zay mafilo ny filo, zay mafirenena amin'ny firenena atao daholo na asa sosialy ary arana asana foto-drafikasa na indrindrindrindra ny zava-dehibe araka ny tenen'ny président hoe taona ny asa ty ary asa vaventy daholo asa lehibe ka noho izany io resaka téléférika io zay tsy eto amintsika rery ny firenena misy an'io na hoe firenena mahantra na afrikana ninona fa dia erak'izao tontolo zao sasanangy samihafa ary mifanipaka amin'ny asa sosialy ny tetika azy ny fitantanana ankehitriny izay tsy nitsatra nampitombo ny vola ho an'ny sosialim-bahoaka raha ny anatiny teti-bola-panjakana malala izany ireo mpivoy ny hevi-diso amin'ny fitaterana antaroby saingy izay le hoe fanoherana eto amintsika tsy maniry ny malagasy ananjavatsoa sy olovainy ny taranaka. Fampitombo ny tolotra ara-pizahantany ny fametrahana téléférika eto Antananarivo hoy ny ministra ny fizahantany Androany. Tsy hanafoanana ny asan'ny fitaterana toy ny taxi be sy ny taxi anefa izany fa hovaolana amin'ny fitohanana ny fifamoivoizana. Fandresena miray eo amin'ny Sarinjara Randriantsoa. Anisany ametrahana ny zotra téléférika ny eo Andohalo izay toerana mahaliana mpizahantany noho ny fisian'Androva. Anamora ny fivezivezena ihany koa ny fisian'ity fitaterana moderna ity. Antananarivo rahateo izay tanan-dehibe anisany ahitana ny fitombonom-ponina be indrindra ty Afrika. Isan'ny hoe foto-drafitrasa tena azantsika tombontsoa ihany koa no mametrahana an'io transport capable io satria dia ampitombo ny tolotra ho an'ny mpizahantany izay mitsidika ny renivohitra koa izany satria iny téléférika iny dia anisany ihany koa zany azahoana mba hoe mijery amin'ny renivohitra vue panoramika, mijery amin'ny renivohitra avy any ambony any dia mahaliana ny mpizahantany ihany koa izany ary fantatsika fa le linina anisany voalohany izay apetraka dia tonga ihany koa hatrany amin'ny rovo dia dikan'izany zany afaka makany amin'ny laoty mihitsy amin'iny téléférika iny koa zany ny mpizahantany. Ho an'ny olona telo hoe tsy nipetraka teto Antananarivo ny foto-drafitrasa misy eto an-drenivohitra amin'izao kanefa efa maherin'ny telo tapitrisa ny mponina eto. Tsy mbola afaka ihany koa ny fitohanana na dia efa nisy aza ny fanitarana lalana vaovao ka vahaolana irosona amin'ny téléférika izay tsy hanafoana velively ny asan'ny fitaterana. Ny mitsikera nefa manana hevitra hafahafa foana ary manana tenenina foana araka n'le hoe araka ny eniko manko hoe ny lafo be ny sarin-dala izy no andeha amin'io. Tsy hoe rehefa mipetraka téléférika dia tsy ho izy tsony ny taxi be, tsy ho izy tsony ny taxi borosy, tsy ho izy tsony ny taxi mipetraka foana ngereo zay afaka mandeha amin'ireo dia mandeha ary tsika afaka miteny mihitsy ary nge zao tsy ny olona rehetra ny mandeha taxi. Tsy mila fandrodanana trano, tsy manafoana ny asan'ny mpitatitra ny téléférika ary misy tombontsoa ara-tontolo iainana sy ho anao fizahantany indrindrindrindra raha ny fanazavana ihany. Famivonana amin'ny lalandiso ny fanoherana politika eto Madagasikara hita soritra ny fihazakazahana ny robaka fahefana ary na izy ireo samy mpanohatra aza dia nanjary tsy mitovy fomba fijery noho ny samy teo lohany hitarika amin'ny vovonan'ny mpanohitra. Mbola ho ela vao atsapa ny tena fitiavan-tanindrazana ireo mpanohitra raha ny kisarisary hita ankehitriny no jerena hoy ireo mpanara-baovao. Jean-Claude Andriamalala no mitondra ny andindiny momba izay. Pitaribato Vilambava ireo milaza fa londo amin'ny mpanohitra eto Madagasikara raha ny fomba fanehoan-kevitra ara-politika ataony. Alahelo seza sa fialonana amin'ireo zavatsoa izay mendrika tokony sitrahan'ny malagasy mpiray-tanindrazana izay ataon'ny fitondrana ankehitriny no mahatonga ireo mpanohitra sasany mitabataba etsy roa ankehitriny. Toa sikidy mila voatsiary indraindray aza toa efa nampidirin'izy ireny ao anatin'ny asa mandraraha mihitsy manohitra amin'ny asa rehetra izay ataon'ny fitondrana mijoro sy voafidim-bahoaka. Hany ka efa dininy tanteraka mihitsy ilay etika tokony ananany eo amin'ny fomba fanaovana politika. Ny sasany iray miariary tovovay akandrina ny fankahalana olona. La ny andro mitondra tsikera-pitolo ary matetika aza dia midona mitolana araka ny tenin-jatovo ny tsikera ataony. Nataon'ny fitondrana ankehitriny ny RN 44 izay efa nampijaly ny mponina efa nandritra ny taona maro. Io lalan'io mampitohy an'Antananarivo sy Ambatondrazaka. Mizotra araka ny dingana tokony arahana ny asa. Ny mpanohitra nefa mitabataba fa mbola mamotaka ny lalana fa tsy vita tarana goudron.
angamo tamin'ny fotoana nanamboarina tara manify na goudron bikoso ny RN6 miala avy eo ambondromamy hatrany Antsiranana tonga dia tsy nisy fotaka na rano nanoditra ny radie tena mampikony be tomendry antafian-dakana anjingo be fotaka somary mandia sa ve ny mpitondra tamin'izany tarihan'ny marika Ravalomanana nanafatra goudron préfabriqué ka nalahatra fotsiny fa tsy nasiana terrassement fondation ny RN6 nataon'izao fitondran'izao ihany koa ny kianjan'ny Bare vita izy io niova ny endriky ny renivohitry Madagasikara ny tombo ny fitiavan'ny tanora malagasy ny taranja-baolina kitra anga rehefa tsy mitondra intsony ireo mpitantana ankehitriny dia entiny mody any aminy ireny foto-drafitrasa nataony ireny ny Ravinala Airport aza moa nampitombo ny fihevitrevitry ny HVM fa hoe izy ireo no angadina ananana sy vinahitana ny famarotana kolaka ny seranam-piaramanidiny nosy be sy vato vo tamin'ity herinandro ity nalain'ny Banque mondiale baraka tanteraka ny fitondrana HVM mikasika io raharaha io any ka ilay fihevitrevotana teo aloha nanjary ny fotetaka tanteraka tamin'ny tany marary fo amin'ny zava-bita amin'ny fitondrana ankehitriny ve mipanohitra sa matahotra fa hoe be loatra ny asa vita ka ho sarotra ny andraisin'ny filoham-perinasa amin'ny taona 2024 ny vahoaka malagasy noaka hanome noty ny mpitondra fa tsy izay rehetra miseho amin'ny hainy vakijery dia milaza fa solon-tenam-bahoaka avokoa lafim-baovao hafa tanteraka miampidimindray ireo faritra apiatra ny fahamelona ara-pahasalamana sy ho fanapahana ny roa mpifandraisan'ny valanaretina Covid-19 araka ny fampitam-baovao navoaka ministera ny fanabeazam-pirenena omaly noraisiny FPHU isoroana ny fiparitahan'ny valanaretina any an-tsekoly ary mety hampita ny amin'ny fiarahamonina mitovy avokoa araka izany ireo fandaminana iraisan'ny faritra Atsimo Atsinanana Atsimo Andrefana Anosy Dianary Matsiatrambony akoatra ny faritra Analamanga raha tsy hivina dia efa noalavana hatramin'ny 17 ny volana janoary izao ny fotoam-pialatsasatry ny mpianatra paikady entina miady amin'ny fianaky ny Covid-19 fa miato mandritra ny 10 andro avy hatrany ny fiara tratra tsy manara-dalàna amin'izao fiparitahan'ny valanaretina Covid-19 izao ho an'ny eo amin'ny coopérative malagasy coopérative iraisana Antananarivo raha nambarany filohany Androany tokony ho sahitoroka avy hatrany ihany koa ireo mpandeha rehefa mahita gabo raraka ary tsy tokony hisy ny fanelanelana nataon'ny tompona fiara raha ny fanazavana ihany fandresena miray amin'ny sariny setra Andrenabo tranga mampitaraina mpanjifa amin'ny fiara fitateram-bahoaka ny tsy fanajana mpitatitra amin'ny bokina andraikitra ary amin'izao ofisina valanaretina Covid-19 izao mbola voafetra ny isan'ny mpandeha anaty fiara misy anefa ireo tsy manady izany ny fitarainana zahay dia mizape 10 andro avy hatrany ny tôbily mihitsy ny tsy mahazo miasa zay no zavatra apetraka dia mandeha nisy nandefa message tamiko mihitsy dia tononiny eo ilay numéro na tôbily dia misy an'ilay numéro ahafahan'ny mpanjifa miantso ny aty amin'ny coopérative dia na tsy manana crédit izy dia message fotsiny alefany miaraka amin'ny numéro ny tôbily dia voarainay tompona andraikitra zay dia andrasanay fepetra miato mandritra ny 10 andro avy hatrany ireo tratra tsy manara-dalàna miantso mpanjifa ho sahitoroka amin'ny laharana maitso mipetraka amin'ny taxi be avy hatrany ihany koa ny coopérative ahafahana mandray andraikitra raha toka mbola misy gaboraraka ary tsy tokony hisy ny fanelanelana nataon'ny tompon'ny fiara rehefa misy ny fanasaziana fa zay foana zany ny antso amintsika tompo tôbily aoka tsy hanao intervention satria sarotra le fitantananandreo ankizy ireo satria mpianakaviana samihafa ireo no mivondronao anatin'le fitaterana zanaka ray kibo ray ireny ary tena samy manana ny lohany ireo olona tany amin'ny fiarahamonina samihafa no miaraka ao amin'le coopérative ray dia zay mba entanina antsika tôbily hoe aoka tsika tsy hanao intervention satria aloha ary ny coopérative angemy manasato zay miakatra ambonimbony kokoa any amin'ny fitondram-panjakana tsy ahivina fa mbola mipetraka hatrany tsy maintsy amaindrahana ranom-panafodin'ny taxi be sy ny fanaovana ary orona ho an'ny mpandeha mpamily sy ny mpanampy mpamily ary ny fampiasana gel désinfectant eo amin'ny tranga samihafa raim-pianakaviana iray sahabo 7 taona no maty novonoan'ny Jolay tetsy Malao Bevalala mitetetehana tamin'ny famaky ary norarahana sitry ity raim-pianakaviana ity vonolona nininana tao izao raha ny fahitany ny fianakaviana azy satria tsy nisy nanentany iray aza lasan'ireo Jolay nandritra ny fanafiana ny aliny alatsinainy ifony talata lasa teo iandonaina Martina eo amin'ny sariny Njara Randriantsoa
Atairana ny andreo fianakaviana izay moniny ety Belambana nandoharany fotsy reto raha naheno ny maraimbe ny talata teo fa maty novonoiny ny jiolany avan'izy ireo izay nonona teny Malao Bevalal. Notafiany jiolany trano kanefa tsy nakana ino na ino izy ireo saingy noratrainy tamin'ny famaky ary noraraina asiry ilay raim-pianakaviana. Nandondona le mpangalatra dia mivainy zokinay dia natosony teo ambony fandriana zokinay dia kapaina tamin'ny famaky. Izay aloha zany zavatra hitanay netana tsisy atao hoe tsisy azo izay hoe tsisy very zany netana fa hoe vary kapoaka tamin'ny sase no teo nentin' zareo. Analizy tsotsotra amin'ny fianakaviana aloha zany dia ohatrany hoe fanafiana vavaomana ohatrany hoe von'olona nomanina le izy. Izay aloha zany raha ny fahitan'ny fianakaviana le izy dia ohatrany hoe von'olona nomanina le izy fa tsy fanafiana tsotso. Tsy olona lavitra fa akaiky no ayahiny ireto fianakaviana reto fa nahavita izao famonoana amin'ny fomba feno abibiny izao. Manao antso amin'ny manam-pahefana mba hijery akaiky ity raharaha ity noho izany ireo fianakaviana. Izay ny raha mifanirianay fianakaviana dia mba ny ahitana ny olomeloka mihitsy zany hoe inona ny tena marina amin'ilay raharaha nahafatesany zokinay dia araka ny tenay teo mbola tsy nanao dingana tany amin'ny polisy zay mbola tsy nametaka plainte fa rehefa voalevina izy zany dia zay vao mieritreritra ny hanao an'izay zavatra zay dia eo zay mahita an'le izy hoe misy zavatra tsy mety ve sa mety. Notanterahina androany moa ny fanitriana ny nofo mangatsiaka ny Andriamahenina Sitraka Mamtately raim-pianakaviana 70 taona niarany von'olona tamin'ny fomba feno abibina ary aorian'izao dia iroso amin'ny fametrahana fitoriana ny fianakaviana. Toy ilay olana tsy fandoava-karama nataon'ilay orinasa tsy miankina iray teto tsy manakambahiny omaly nakatona avy hatrany ilay orinasa tao aorian'ny fidinana ifotony nataon'ny inspection de travail ampahany tamin'ireo tanora niasa tao ihany koa no efa nahazo ny ampy-karamany raha toa ka mbola misy ireo tsy nisitraka izany raha ny loharanom-baovao. Raha tsy ahivina dia nitokona omaly ireo tanora manodidina ny 420 miasa teo anivon'ity orinasa ity noho ny tsy fanajan'ny orinasa ny fifanarahana nataony tamin'ireo mpiasa. Ny karama izay tafidina hatrany amin'ny 3 alina ariary raha toa ka 4 ariary ka hatramin'ny 5 ariary no ny fanarahana tany am-boalohany. Fanaranty teny amin'ny tokotanin'ny fikambanana World Trade Center androany tolakandro ny tantaran'ny fianakaviana teratany indiana sy indo-pakistanais miisa 12 amin'ireo 401 alina monina eto Madagasikara. Efa nitety toerana maro teto Andrenivohitra io fampiratiana io izay entina ampahafantaran'ireo mpiray tanindrazana malagasy fa efa nanomboka tamin'ny taonjato faha 410 no ny findramonina teto Madagasikara ireo fianakaviana indiana sy indo-pakistanais ireo ary mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena amin'ny lafiny maro raha ny fanazavana. Mbola hitety faritra samy hafa eto Madagasikara ity fampiratiana karakarainy ny maso ivon indiana sy ny World Trade Center ity ary mbola iandrasana ny tantaran'ireo fianakaviana hafa manerana ny nosy. Fanampy fanazavana. Ireo le fianakaviana indo-pakistanaise efa tonga ela be teto Madagasikara efa tamin'ny taonjato faha 9 dia efa génération maromaro zany aty aoriana ary ireo fianakaviana ireo nefa dia nampiroborobo ny toe-karentsika eto Madagasikara dia mba hisiny ny fampahafantarana bebe kokoa andry zareo indrindra hoe eo amin'ny lafiny ara-ekônomika sosialy izay. Maninona no 12 aloha zany ny mpanao hoe misy ankehitriny tsy haiviko kely fa nirahana tamin'ny ambasady ny Inde nefa tamin'ny volana marsa zany natao izy ity dia ankehitriny ny World Trade Center tana nieritreritra hoe tokony tsara paritaka le izy dia na le izy hoe amin'ny teny anglisy zao ary mbola ho adika ho teny gasy teny malagasy teny frantsay dia amin'izay ho ahafantarana bebe kokoa. Tsika ao anatin'ny fanolotoloana mondialisation ao anatin'ny un petit village dia tokony hoe misy fiarahamonina mirindra zany ho antsika ary ny fampandrosoana raha tsisy an'izay fiarahamonina mirindra zay tsy afaka misy loatra satria hitantsika isaky misy korotana dia lasa ohatrany hoe any foana ny ahiahy zany hoe misy opération indray ve sa ahoana tsy tokony any amin'izany intsony mba fampandrosoana no tanjontsika rehetra.
eo amin'ny vaovao ara-panatanjahantena ho an'ny fédération sasatsasany dia fotoana naterahana jery-todika ny taom-pilalaovana lasy ny fiantombohan'ny taona vaovao tahaka izao ho an'ny malagasy rugby manokana dia io maraina io natanterahana izany tetsy amin'ny kianjany Maki Andotabenaka fotoana nahafahana namela betratra ny mety ho lara-potoana ny malagasy rugby amin'ity taona vaovao ty ihany koa ny androany fantatra tao anatin'izany fa mbola tsy voafaritra aloha hatreto ny daty anatanterahana ny famaranana ny Topel 20 Liva Randriamananjary eo amin'ny sary ny Ajarandreniony. Taona vaovao no atrehan'ny malagasy rehetra tsy vaky volo ankehitriny. Taona vaovao arak'izany ihany koa no atrehan'ny malagasy rugby. Maro ny fifaninanana tsy maintsy mbola ho tanterahana ny eto an-toerana izany na ny any ivelana amin'ity taona 2024 ity. Raha ny eto an-toerana manokana dia ny fiatrehana ny famaranana amin'ny Topel Top 20 no isan'ny goavana indrindra. Famaranana izay miankina indrindra amin'ny fivoaran'ny toetra ara-pahasalamana eto an-toerana ny fahatanterahana izany na tsy. Ny finalina moa zany tsy vita fa ny zavatra rehetrarehetra zany efa vita daholo dia miandry ny fotoana amin'ny tatsika indray finalitsika ny eritreretra ihany izahay hoe ho atao amin'ny 23 janvier dia nefany tena tsy miankina amin'ny malagasy rugby zany izay fanapahan-kevitra izay fa tena miankina amin'ity valana rehetriny sy ny fepetra raisy ny fitondram-panjakana mikasika izany. Ny eo amin'ny sehatra continental sy régional any koa dia maro ny fifaninanana izay tokony andraisan'ny Madagasikara anjara hatramin'io volana May ho avy izao io. Champion d'Afrique sady éliminatoire en Coupe du Monde ho an'ny asety lehilahy sy vehivavy izay atao amin'ny mois d'avril zany. Ny vehivavy dia efa fantatra hoe any Tunisie no anaovana azy. Ny lehilahy izay angatahanay ao anatin'ny malagasy rugby ho atao eto Madagasikara zany. Le resaka éliminatoire en Coupe du Monde zany dia 3 miqualifie amin'ireo le na lehilahy na vehivavy. Zany hoe manana mba tsy teniteny foana dia manana herijika eo amin'ny 20% eo tsika na lehilahy na vehivavy hanao Coupe du Monde zany. Ankoatra ny famaranana amin'ny Topel Top 20 dia fifaninanana karakarain'ny malagasy rugby tokony mbola hizotra ihany koa eto an-toerana ny fiadinan'ny amboaran'ny filoha sy ny fiadinan'ny Super Coupe de Madagascar. Ny vaovao patra no izantsika ny fampahalalam-baovao laterako tobavy no miaraka aminao anatin'ny vaovao amin'ny fiteny frantsay. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho andrapitso indray. Veloma tompoko. Manoloana ny afrongatry ny aretina Covid-19 eto Madagasikara, atenandray afepetra mifanaraka amin'ny aflakevitry ny ministra tapaka ny alarobia lasa teo ny ACRCO ateto amin'ny faritra Amoronmany raha nanatotosa ny afivrinina fanapahan-kevitra tamin'ity zoma ity. Atapaka fanatsaratra avokoa ny fampianarana eny anivon'ny sekoly hatramin'ny 17 ny volana janoary izao ary nanentana ihany koa ny hanatotosany tsirairay ny fanaovana ny vaksiny miady amin'ny Covid-19 asy ihany koa ny fanarana ny asakana ara-pahasalamana. Mihitsy satria Amoronmany dia faritra atao nelanelany faritra roa izay somary maro ny isan'ny taha ny tranga ny voan'ny aretina Covid-19 dia ny faritra Automatsiatra zany sy ny faritra Vakinakaratra ary anisany koa antony nahatonga ny fivorian'ny CRCO androany ny fisiny izay atao hoe riska ho an'ny faritra Amoronmany izay na dia somary mbola ambany isan'ny taha mihoatra amin'ireo région roa raha vavy manakaiky ny faritra Amoronmany ireo. Nanapa-kevitra ary ny CRCO fa hiverina hanao rappel ny ao anivon'ny force ny amin'ny fanentanana ny hanao ny arovava orona izay tena mbola maro dia maro. Eto koa dia manantitra ny tena koa ny afatra ho andray aman-dreny izay manana ireo zanaka tsy mianatra intsony aloha no ity aretina ity mba tsy dia hivoaka andehandeha ireny arabe ireny ankizy ireny. Anio koa nanapahany teto anivon'ny CRCO fa ny service rehetra eto amin'ny faritra Amoronmany dia tsy maintsy mipetraka manomboka izao ny DLM. Tsy maintsy manaja ny fepetra rehetra tsy mahazo mandray olona, tsy manao arovava orona. Eo ihany koa ny fanentanana ny amin'ny vaksiny, manaintana ny eto anivon'ny CRCO Amoronmany manentana antsika vahoaka mba hamita ny vaksiny izay fanefitra atolotry ny fitondram-panjakana amin'izao ady hatrentsika amin'ny Covid-19 izao.
andro vitsy taoriny fangatahana nataony tamin'ny filoham-pirenena nandritra amin'ny fandalovan'ny teto Antsirabe ny volana desambra teo dia nahazo omby vavy be ronono entina hanaovana fampiarana ny fampianarana ato amin'ny sekoly teknika momba ny fambolena sy fiompiana Saint-Jean ny fikambanan'ny Rimasera Ursuline Nandrakiba. Raha tafaraka tamin'ny filoham-pirenena dia nangataka taminy akony mba azo omby be ronono satria anaovana ankizy pratika zany dia tsy ny salasala nangataka tamin'ny ray aman-dreny dia tena nahazo. Hita taratra ny fiaraha-miasa amin'ny fanjakana amin'ny tsy miankina satria afaka nisitraka ny omby vavy be ronono avy amin'ny fitondram-panjakana ny fikambanan'ny Rimasera rehefa nahafeno ny fepetra tokony handraisana azy. Nisy vokany avy hatrany izany omaly. Ankoatra ny titravera araka ny fanambaran'ny filoha dia nisy ihany koa ny olon-tsotra any fikambanana afaka misitraka zany izay afaka handray nyzany omby zany na eo amin'ny fotodrafitrasa na eo amin'ny fipetra ara-tsakafo sy ara-pahasalamana. Ary ny vaovao mahafaly androany zany dia teraka androany izany omby zany dia ny tombo roa zany sahady ny omby vavy anankiray izay natolotry ny filoha. Nanome toky Rimasera fa hitazona ny taranaka ty omby vavy be ronono vahiny ity. Mangataka ihany koa izy ireo ny hanomezana fiterena ronono amin'ny alalan'ny masinina mba hahatrarana ny vokatra andrasana aminy. Nonony omby ngedangeda ihany ka le fahazarana ity zany le amin'le nonomby kelikely reny dia eo zany mety hanahirana kely anay dia mba angatahana fanampiana zany zay raha ohatra ka mba hoe azo atao hoe mba aza le fiterena masinina zany satria tsy reo anankirora ihany manko zao reo no hoe fa hitombo. Dia rehefa mitombo reo zany satria le rasin'le omby zany ho tazomina hiakatra zany ny vokatra eo dia izay no hanahirana anay zany amin'le fiterena satria miankina amin'izay zany no atratrarana le pourcentage hoe 100% ve le production azo sa mihena araka an'izay nandrasana amin'ny maha-omby vahiny azy. Manao tantsorika amin'ny Rimasera hatrany moa ny avy ao amin'ny fitaly avaparitry ny fiompiana sy fambolena vakina karatra miaraka amin'ny teknisianina ao amin'ny fifamanoro. Ny fampiarahaba tamin'ny mpanao gazety ny filoham-pirenena mivady androany nanontanian'ny mpanao gazety momba ireo toe-draharaha sy ny zava-misy eto amin'ny firenena ny filoha voaresaka voalohany tamin'izany ny olona ny jiro sy rano ary ny vidim-piainana. Raha nao amin'ny fitaterana ny taroby ny fitondram-panjakana tsy midika akory izany fa tsy hanao asa hafa araka ny faneho-kevitra ny solombavim-bahoaka voafidy tao amin'ny boriboritany fahaenina androany. Ray mpianakaviana iray sahabo 70 taona no maty ny vonoan'ny Jolay tetsy Mahalao Bevalala ny alina ny alatsinainy ny fotalata lasa teo. Nitetehana tamin'ny famaky ary nondrarahana sidra ity ray mpianakaviana ity.